Ambohitrakely, Betongolo, Avaradoha ary Besarety. Fokontany tao amin'ny boriborintany fahatelo no lalovan'ny kandida Rina Randriamasinoro, ny filohan'ny antoko tim Marc Ravalomanana ary ny solombavambahoakan'i Madagasikara, Feno Ralambomanana nanaovana ny fampielezan-kevitra androany. Zay ah, hiverina any taloha tamin'ny tondrany dada tamin'izay ary matotra zahay satria zay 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 efa olona zokiolona dia tsy mba manana anjara intsony mahatsiaro ny tany ary dia mitondra am-bavaka satria mpanompon'Andriamanitra manompo an'Andriamanitra ary fantatry ny ao aminareo fa mpanompon'Andriamanitra ary mitondra am-bavaka ary manana ny fahendrena tsy ananareo tahotra amin'ny fahavalo tahotra no entin'ny fahavalo ampiroroana fa tsy tahotra. Manahoana aloha e? Vaovao maresaka. Manahoana, manahoana. Io ny antsika io. Zany hoe efa tsy entanina intsony zany fa Tsy entanina ndana mba intsony, tsy entanina entanina indray. intsony, tsy entanana intsony tsika fa efa io ny antsika io. Misaotra e. Misaotra e. Kandida vonona ny handray andraikitra i Rina Randriamasinoro. Manamafy ny teniny hatrany ny filoha nasionalin'ny antoko tim. Ny boriborintany fahatelo zany dia manana mampiavaka azy satria izy no centre na ny ivon'ny eto Antananarivo dia noho izany tsy maintsy miezaka be tsika mba azahoantsika résultat tsara. Dia izao, mila mirahina tsara tsika satria eto koa nefa ny be dia be an'ireo mpanao hosoka sy ireo ilay mamadika palitao tena betsaka eto. Tsika tsy matahotra an'izany hoe Hanao ny embouteillage no mba hoe entina hanaritsiana ny commune. Diso be izany. Efa ho vita izao ity lalana mampitohy an Ampasampito mamakivaky an'ity mankany amin'ny gara. Io dia fiaraha-miasa nisy teo amin'ireo communauté internationale toy ny AFD, ny commune urbaine Antananarivo, travaux publics. Misy antony telo mahatonga ny embouteillage misy eto. Voalohany indrindra, mitombo izay tsy izy ny tomobile izay nafarana niditra eto Antananarivo. Ny lala, faharoa, ny lalana niha ratsy fa tsisy fanamboarana, indrindra fa ny lalam-pirenena. Ary ny fahatelo farany, le discipline sy le gaboraraka. Ireo zavatra ireo no nahatonga azy noho ireo mpivarotra an-tanàna, mpivarotra eny amin'ny tsena, eny amin'ny arabe. Noho izany izany, Miezaka isika handamina an'ireo rehefa tonga ao Rina. Ary fantany daholo izany matoa nanaiky izy, matoa nandray andraikitra izy. Fa ny zavatra anankiray tokony hampahafantarina ny olona ihany koa dia tena niezaka be ny boriborintany fahatelo eo amin'ny fanangonana hetra, ny fitakiana ny hetra. Nareo no hitako fa tena tsara be ny résultat. Zay nge no natonga hoe conseil spécial teo e! Nareo ny voalohany. Dia amin'ity koa manantena aho fa nareo ny voalohany a, satria tena mahay mirahina tsara ianareo. Aza manaiky raviravizy an'ireny mena miraviravy ireny a! Aza manaiky an'ireny nareo. Ny vola fitady, ny herim-po fanary. Fa aza atao very ny hasimba olona ny olona, indrindra fa ny fifidianana. Tsy hampanantena nofy anareo aho, hoy i Rina Randriamasinoro. fa zavatra mifanaraka amin'ny filantsika sy ny olantsika no hitadiavako vahaolana. Ato an tsisy zavatra nofinofy ato na kely ary, zavatra azo tanterahana. Ary za nirotsaka an'le ho ben'ny tanàna niaraka tamin'ny président an, efa nandinika tsara hoe inona ny zavatra tena ilain'ny vahoaka. Zavatra ilain'ny vahoaka dia tsotra ihany a, mila tanàna madio a, milamina, mirehitra ny jiro a, misy ny rano a, tsy mitady zavatra hafa ankoatran'izay, filaminana amin'ny ankapobeany. Ny programan'asa ho tanterahana izany dia mijery manokana sosialim-bahoaka ny ataontsika ao anatin'ilay izy. Izay zavatra izay a, izay no imahasoa an'izay. Tsisy hampanofinofy mihitsy hoe atsangako etsy na asiako an'izao eto na asiako an'izao ery. Mamely ny commune foana zao ny ataon'ny ataoko hoe mpifaninana. Nefa ny tsy haiko ry zareo mba mijery fitaratra ve sa tsy mijery fitaratra raha candidat am-panjakana izy a, inona ny zavatra misy eto Antananarivo zao? Voalohany aloha raha miresaka rano fidiovana misy rano eto sa tsisy? Ny jiro mirehatra sa tsy mirehatra? Zany ve dia mbola tsy menatra ihany rehefa tonga ny fotoam-pifidianana dia lasa ianao hizara vola? Zao no teneniko antsika vahoaka a, tsika mila mijoro mahitsy tsara, mila atoporofotsika aminazy fa raha manana vola izy a, tsika manana vahoaka. Zay e! Ary vahoaka tsy abadoana lava izao ka ampahantrainao a. Vahoaka tsy ampadoanao lava izao na ampahantrainao ka rehefa tonga ny fotoana ilanao azy hakanao seza dia zarazaranao an'izao zavatra rehetrarehetra izao. Mila mivonona hiaro ny vatony avy araka izany ny olom-pirenena rehetra satria efa hita taratra tamin'ny fifidianana nisy teto hatramin'izay fa nanjaka hatrany ny halatra. Vonona hanohana ny kandida Rina ve tsika? Horakoraka be ho an'azy. Misaotra ny président koa tsika tonga nanotrona antsika eto amin'ity fampielezan-kevitra androany ity. Hatramin'izay tsika teto nandresy foana. Amin'ity tsika mbola mandresy lavitra noho ny boriborintany enina rehetra. Mino aho fa mavitrika be daholo nareo, efa mazava ny tenin'i Andriamatoa Le Maire hozy izy rehefa miantso fa tsy dia zatra miantso candidat intsony aho rehefa miresaka. Efa feno ny nambarany teo fa zay ny zavatra lehibe hoe embeso tsara ny vatontsika amin'ny faha 27 ny volana izao, entano ny any anaty tanàna rehetrarehetra any. Dodomo isam-baravarana, zay ihany ny zavatra mahomby indrindra ary mino aho fa efa azontsika ny lapan'ny tanàna izy tsy avotsitsika iny a! Mirary soa antsika rehetra. Miainga avy amin'ny tsirairay araka izany ny hananana safidy madio sy mangarahara, dia ny fanaraha-maso ny fizotran'ny fifidianana hatramin'ny farany, mba tsy hanjaka intsony ihany koa ny tsy maty manota.